Atolotry ny Radio Don Bosco ho anao anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Famaizana mahery vaika. Nosoratan'i Benjamin na Fenosoa Raherinanjarivelo Benjamin. Hovelomin'i Antsaravaka sy Ony Mihajanirina ary Anjariliva miaraka amin'i Rakoto sy Sinez. Nandray feo sy nanatontosa. Tovo Razanamamonjy. Efa nankaiza vao maraina Dada ry Neny? Lasa nanampy an'i Rabeza niosy tanimbary izy e, efa tamin'ny vao maraina. Hay ve e! Sao dia mba maninomaninona any Dada ry Neny a! Olona mbola tsy salama anie izy iny e! Fa angaha re moramora ity hanomana ny fianaranao any an-dafy e! Rehefa avy any ary izy mbola handeha hivarotra ny anjara lovany any Ambaribe hamelona ny volanao satria mbola misy eo amin'ny 800 ariary eo nge ny tsy feno amin'ilay vola e! Hay moa! Hum! Efa misy olona hividy ilay izy dia anio ny fotoana. Mampalahelo anah mihitsy dada ry neny ka! Tena hitako hoe miafy mihitsy izy mba hahatafita anay ankizy. Ka atao ahoana e? Izany ny fiainana e! Mamelon-janaka ihany koa ka tsy maintsy miditra amin'izany e! Isaorana an'Andriamanitra ary ianao nahazo mention très bien tamin'ny fahafahana fanadinana ko! Eny aloha e! Ary mbola nahazo ny voalohany koa tamin'ireo ankizy efa ho 300 nanao ny fifaninanana! Dia izany moa izany izao no tena antony andehananao any an-dafy e! Eny e! Tsy maintsy miantoka ny vola sasany ny ray aman-dreny hoy sisa ny tale ka izay no mahatonga ny rainareo tsy mandry andro tsy mandry alina ohatran'izao anie e! Tena hafa mihitsy dada iny ry neny a! Izay aloha e! Tsy mba mitaraina izany na dia mafy aza ny mahazo azy. Izany mihitsy izy ka! Tena raim-pianakaviana mitsinjo ny ankohonany mihitsy izy. Nahafahay azy mantsy re tsy ny nanositosehan'ireo mpiray tampo taminy azy taloha. Naleony nanana hambom-po hiasa fa tsy hangataka. Marina aloha izany e! F'inona mihitsy moa no mahatonga an-dry be sermonina lava ato an-trano ity ry Rindra an? Tsy hoe be sermona aho fa mba miteny an-dry ihany amin'ity ndry be famaliana an'i dada sy neny ato an-trano ity ko. Tsy vitan'izay fa mbola kamo mianatra ihany. Tsy mba eritreretin-dry mihitsy ny manjo an'i dada sy neny manao ny ainy tsy ho zavatra amin'ny fitadiavana ny saram-pianarana hianarantsika. Indrindra fa ny anao. Fa angaha moa izy irery ny ray aman-dreny manao ohatran'izany e? An? Adidin'ny ray aman-dreny rehetra ange izao e! Eny e, adidiny tokoa. Tsy laviko izany. Fa heverin-dry fa fidiny ho azy moa ny hahantra ohatran'izao ka mahatonga antsika sahirana? Sa hodian-dry fanina izany rehetra izany? Ka asany izany e! Inona moa no mampiasa saina anà amin'izany? Moramora kely ny vavan-dry ry Vania a! Fantatro tsara fa raha misy tsy mahay eo an'izy mivady ireo dia ndry no voa mafy indrindra eto an-tany. Fohazina vao mifoha! Aterina eo ambony fandriana ny vary. Sasan'i Neny ny lamba. Tsy mba ohatran'izay vehivavy rehetra, sady tsy mahalala ny atao. Ka inona anefa no mankarary ny andohan-dry amin'izany e? Sa efa ho any an-dafy koa dia miseho milay an? Tsy hirehareha fotsiny izao no andehanana any e? Hizesta koa fa hoe tafita dia hanindry ny aty ambanivohitra fotsiny? Diso be izany eritreritry ndry izany. Hita f'izany ko. Ovay ny toe-tsaina fa tsy ho lasa lavitra amin'izany ndry. Aoka ho fantatry ndry tsara fa ho soa ho an'ny tokantranontsika ny andehanako any fa tsy ho fireharehana sy fanindriana ny aty ambanivohitra velively. Ise! Aza mivarotra saka be loha eo rangaha a! Ary aleo hiala ny tenanay fa inona moa izay tambany vohibava e! Fa maninona moa no ambanin-dry ny tenan-dry e! Aza mba misaina zavatra negatif zany ry Vania raha te ho tafita! Ovay ny fijery ho positif hatrany dia ampanarao an'izay ny fiainana sy ny zavatra atao! Ah! Be filozofia Ah! Lasa fa eo ndry sy ny hevi-petsy ndry e! Mampalahelo mihitsy. Humm. Vao kely izao sahady ilay zandriko dia efa izao ny toetrany. Vao classe de quatrième. Sady eo anatin'ilay fotoana fialan-tsakana mihitsy. Eny e, mino aho fa mbola hiova izy any andro. Oay anaka! Hum! Hay ve ohatran'izao izany ety Ivato izany e! Tena mahagaga marina! Ary rehefa jerena akaiky teto ny fiaramanidina itony dia ngeza be ohatr'izao! Io moa dia manidina ko! Mba moramora rainy fa mamena-tsiny! Avelao aloha dada mba hitanaka ry neny a! Aiza no dia ho eny an-tanimbary foana kosa ve? Ndry koa ve tsy e! Fa hono marina hoa e! Fa aiza fa niantso niaraka taminareo? Ee, be ampo-po e! Lazainy fa hiangarana hono izy. Lasan-dry daholo hono ny vola be. Ry. Olona ho lasa vadim-bazaha hono no tohanana. Mandreraka mihitsy e! Mba masiaka tsara nareo mitaiza an'Inao fa sao dia hibaby kitra tsy fidiny ihany iny ka zay vao sahirana eo nareo a! Loza e! Zay aloha fa efa hiomana hamonjy fiaramanidina daholo ny olona ry dada sy neny a! Eny anaka. Mandra-pihaona dia dia mirary soa. Ary aza manao vizaka loatra tsony moa ry dada a! Ee, fa nga io azo tenenina izany e! Ny azy rehefa handeha hiasa izay dia tsy maintsy na vizana be takin'inona aza. Eny re anako, ny reninareo angaha mahagaga e! Ndry, f'inona koa ty mampitomany an-dry Rindra a! Ohatray. Faly loatra ry dada sy neny a! Zany e! Tsy tokony hisaorana azy nareo dia tsy maintsy miteny ihany aho. Eny e! Tena misaotra ry dada a! Tsy maninona anako. Saika namono ainao mihitsy ianao mba hahatongavako amin'izao diako izao. Tsy nitandro hasasarana na andro na alina. Vitanao hatramin'ny mivarotra tanindrazana mihitsy aza noho ny fitiavanao. Tsy maty ato am-poko izany ry Dada sy Neny a! Neny e! Misaotra anao ary Neny nanohana an'i Dada tamin'izany rehetra izany. Tsisy isaorana akia Rindra a! Ianao no mpanome hafaliana ho azy raha reraka izy. Mpanohana azy raha mafy ny asany. Dada sy Neny, tiako loatra nareo. Aoka izay Rindra. Nefa tsy maintsy misaraka aminareo aho mba ho soa amin'ny fiainantsika. Izany mihitsy ka, izany mihitsy no tena marina. Manome toky anareo aho ry Dada sy Neny fa tsy maintsy ho tonga amin'ny tanjona kendreko aho. Tsy maintsy ho avy ny masoandro mihiratra ho antsika. Eny anaka, fantatray ny fahendrenao an! Dia mahatoky anao izay matoa nanao sorona ny zavatra rehetra mba hahatafitanao anaka. Izany mihitsy e! Veloma anaka dia soavadia an! Ary mahereza dia mivavaha mandrakariva e! Veloma akia sombinaiko a! Veloma izany. Soavadia izany zanako izany an! Mahavita soa ny fianarana e! Misaotra ary Neny a! Izay ary e! Veloma Dada sy Neny! Eny anaka. Manoratra aho rehefa tonga any a! Fa ahoana moa ty ianao ty ry vany any no tsy mianatra foana hum? Heverinao fa moramora ve ny mitady vola hanaovana ny ekolazinao sy ny kojakoja mandritra ny fotoam-pianaranao e? Ianao ange no anontaniako ry Vania e! Za anefa efa manao ny aiko tsy ho zavatra mihitsy amin'ny asa ataoko mba hahafahanao mianatra nefa ianao toa manao atsirambina be izany an! Hamerina hanala-baka anie ianao e! Mba mieritreritra ve ianao ity sa inona mihitsy ny ao anatin'ny lohanao ao ry Vania a? Ka za ange ry dada matoa tsy tonga any am-pianarana dia manao cours any ivelany fa tsy hoe mandehandeha akory e! Fa angaha moa moramora izany hoe hanala bac izany aminao ka? Eny e, fantatro izany. Tsy mety eo amin'ny sekoly ianaranao anie izany e! Mbola misy ora ara-dalàna tokony hovonjena any am-pianarana. Sady izany fanaovana cours izany anie ry Vania a! Ivelan'ny fotoana ianarana fa tsy hoe ao anatin'ny fianarana ataonao andavanandro kosa e! Hay, taraiky be izany ry dada a! Hum! Efa indroa amin'izao anie izaho no hanala bac e! Dia mbola tsy ho afaka indray ve dia tsy ho afa-baraka eo? Ny taona mandroso rahateo! Za aza efa indroa koa no nanala BEPC taloha vao afaka ko! Na farafaharatsiny an! Tokony nanao candidat libre ianao raha nieritreritra an'izao fa tsy mety izao ry Vania a! Sao dia tsy manao cours kosa ary no ataonao any ry Vania a! Hafahafa mantsy izao programanao izao. Zany ko! Hay, izaho koa ve ry Neny dia hamitaka ny tenako a! Fanadinana anie io e! Ka tsy mandà an'izany ange izay e! Fa mba henoy tsara aloha ny fanazavana. Tato ho ato izay dia intelo isan-kerinandro ianao no manao cours. Sady zay efa mila ho indray andro tontolo dia any foana. Mba lazao amiko kely hoe ry Vania hoe ohatrinona ny vola aloanao any isan'andro? Dia aiza ianao no mahita vola anaovana an'izany? Hitanao tsara angamba fa somary sahirana tsika amin'ny fitadiavana. Ka ny namako ry neny no mandoa vola amin'izany ah. Ka iza le namanao? Mba asaivo maka aty kely eo fa mila miresaka aminy aho. Efa fantatry ny ray aman-dreny zanak'izy izany koa ve fa hoe miantoka anao ny zanany? An? Zao no izy ry Vania a! Ento any amin'ilay toerana fanaovanao cours aho fa mba te hihaona amin'izany mpampanao cours anareo izany. Fa maninona koa nefa raha tsy mila vanona nareo e! Zavatra efa milamina izany ka mbola korontaninareo indray. Mandreraka tsy. Lasa fa sao dia tarako an! Hum. Zao mihitsy Ranoro an! Manara-maso an'iny ianao manomboka izao. Rehefa tsy manao cours zany iny fa mifanadala amin'ny lehilahy fotsiny dia hum. Ajanony tsy hanatra avy hatrany fa tena mandreraka fotsiny ka. Za koa anie mba nieritreritra an'izany e! Aleo mihitsy ny tena jerena izay ataony any fa sao dia hibaby kitra any vao ho zava-doza ka. Hum izay aloha fa andeha hamonjy asa kely aho e! Dia reto, reto aloha ny karama tamin'ity volana ity an! Dia mba alamino tsara ny fiainanareo fa misy asa ataoko izay any Antsirabe any dia tsy miverina eto aho raha tsy afaka efatra andro an! Any ho any! Dia mba omano kely le ramatoa azafady ny entako ao fa amin'ny roa ora tolakandro eo hono aho no hanainga a! Mandehana ary e! Ataoko vonona eo daholo izay ilainao. Ie misaotra e! Fa zao an! Aza mitsitsy mihitsy ianao amin'ny fitaizana an'i Vania fa sao dia hitaiza zafikely tsy fidiny eto an! Eny re e! Ary mandehana fa sao dia tara eo ianao. Eny e! Grave koa nama iny fanadihadiana tampoka nataon'i dada sy neny iny ka. Inona re ny tetika manaraka e? Za anefa efa tsy mifantoka intsony amin'ilay fianarana fa lasa te hahita an'i Barisy foana. Tratra aloha iny ny cours elanao an-trano. Dia ahoana? Inona indray no hevitra? Shh! Aleo rangahy aloha andeha hianatra any am-pianarana hanary tsaromana ny zavatra atao an! Aiza moa ilay taratasy sandoka nolazaiko fa nataoko tany amin'ny dokotera teo? Eiss! Ty eto ka. Voapetrapetraka indray ianao Andriamatoa Tale anio a! Tsy mahalala ny Vania a! Tsy misy mifantoka amin'ny fianarana izany intsony io rangaha a! Avelao ho tsofin'ny rivotra any. Mahita tetika tsy hanaovana examen foana aho e! Za koa ve tsara tarehy ohatran'izao dia hiaritra hianatra mandritra ny firy taona any? Tsa! Raha tsy vendrana ako. Tonga soa Rindra! Ka nanao ahoana ny fianarana tany an-dafy tany? Hany indray, vita soamantsara ihany ve sa nisy olana? Ny Ricky dia tsy mba nampiomana akory dia mba nitsenaina ako! Marina e! Salama tsara aloha Neny e! Humm, salama ka, ndry manahoana? Salama ka! Fa tsy te hanahirana anareo aho ry Neny a! Izany ve? Araka ireny taratasy alefako aminao ireny foana moa dia zotra tsara ny fianarana. Humm, tsara izany. Sady niezaka niasa aho nianatra mba hisy vola angoniko entiko mody aty an-tanindrazana ihany koa. Izany e! Humm. Ary isaorana lehibe Andriamanitra fa raha mbola nikarakara ny fodiako aho dia efa nisy orinasa izay nanaovako demande satria nandefa tolotr'asa ry zareo. Hay! Ie! Tsara kosa izany ka! Nahafa-po azy ny fahitany ny dossier-ko rehetra sy ny diplaoma ananako ary dia voaray avy hatrany aho na dia mbola tsy nisy fihaonana mivantana aza mba fifampiresahana tsotra fotsiny. Ah, indray? Sady tsara ny toerana misy ahy amin'ilay orinasa a! Ah, indray kia! Amin'ny herinandro miditra io aho mankany amin'io orinasa io handamina ny zavatra rehetra. Ah, indray izany hafaliako marina. Eny ry Neny a! Ah, zay ki eto efa tena sahirana mafy mihitsy amin'ny fiainana. Tsapako. Ny rainareo moa iny manao mission lava iny e. Indraindray taraiky any efa ho roa volana nefa tsy dia mahafa-po loatra ny karamany. Ity mission vao farany ity izao no haingana indrindra hatramin'izay satria efatra andro fotsiny. Raha tsy misy an'ireo fambolena anana nataoko ireo aloha dia efa nidira trosa foana izay e! Ny hofantrano enjehina, ny saran-dalan'ny rainareo isan'andro etsy andaniny, ny sakafo entiny manginy fotsiny, ny écolage-n'ny vania, ny vidin-jiro, ny vidin-drano, tena manahirana re Rindra a! Izany ve ry Neny izy daholo a! Izany rehetrarehetra izany. Aza matahotra nareo fa efa tonga aho e! Izany mihitsy aloha e! Tsy ataoko very maina akory ny ezaka rehetra nataonareo hahatafitana ahy ohatr'izao. Marina akia izany a! Tena hanampy anareo araka izay azoko atao aho. Tena misaotra Rindra, misaotra an-dry ihany aloha amin'izany rehetrarehetra izany. Nefa na izany aza mba jereo koa ny ho avy e! Eny e! Fa hono marina hoa ry Neny? Aiza hoa Vania amin'izao e? Lasa any an-trano izy e! Mety amin'ny 12 any ho any izy vao mirava. Izany ve? Ka izao no izy ry Neny a! Nitondra entana maro be aho any. Izany? Ie. Saingy tsy nentiko aty fa najanoko any amin'ny hotel daholo. Na ny vola rehetra azoko tany koa aza satria isaky ny manao stage izay dia mahazo fanampiana foana moa. Hay kosa! Ie. Dia nangoniko ireny ary nentiko aty. Saingy tsy nentiko vola mivaingana fa nampirimiko any amin'ny banky daholo miampy an'ireo karama keliko. Ah, ndray Rindra. Eny e, ka izao no izy ry Neny a. Eny akia. Aza mbola miteny an'i Vanialo ianao hoe tonga aho. Izany e? Fa telefaoneo aloha Dada. Dia aleo manao fotoana any ivelany tsika rehefa hihaona. Ny antony mantsy dia izao e. Eny hoa, fa ahoana? Hainareo ihany ny toetran'i Vaniako. Tsy atao maso mahita vola. Ary tsy tiako hitany ihany koa ireo entana rehetra nentiko ireo. Satria tsy tena tsy matoky tanteraka an'iny Vania iny za ry Neny a! Na dia rahavaviko aza izy dia fantatro tsara mantsy izany. Sady olona kamo izy no mitetika ny hamatam-bonona fotsiny eo amin'ny fiainany. Izany ve ki Rindra? Mba hafa indray izany eritreritry ndry izany an! Dia aiza izany ndry no hipetraka ka? Efa misy trano omanin'ny orinasa rehefa tafiditra miasa ka. Hay kosa! Fa zao ry Neny a! Miomàna aloha ianao dia ndao tsika ho any amin'ny hotel nametrahako entana. Hay! Any indray tohizana ny resaka e! Fa tandremo anie sao dia fantatr'i Faniah ny fahatongavako an! Mbola hanara-maso azy mantsy aho. Eny re e! Ary eo ary aloha hiomana kely aho ko! Tonga dia mba loary aloha io vary eo ambony fatana io fa efa masaka kosa angamba izay ohatran'ny efa manitra izy izany. Eny ary e! Dia saromy ao anaty bodofotsy ao an, dia rehefa tonga vania mamana laoka fotsiny. Ndana ary fa ataoko izay ry Neny a! Ioo! O ramatoa ty a! Fa iza no andehanantsika ato amin'ity trano be ity e? Hum? Ndao e! Toa tena mpanakarena be mihitsy anie ny tompon'izy izany Ranoro e! Zany e! Jereo anie ireto fanaka e! Sarobidy be daholo ireto izy a! Fa angaha nahita asa tranato za tianao e? Hum? Ie, misy olona mifanao fotoana amintsika re Ranjato a! Mety. Ko maninona raha ianao irery no nandeha taty e? Ohatry, efa hoe amintsika o! Hum, ka nisy olona vao niresaka tamiko anie tamin'ny omaly hariva fa mba hikarama hamoaka entana amin'ny camion za io e! Ary? Tena hoe mba handoavana vidin-jiroko. Ee, fa aza miteny mafy koa fa mahamenatr'olona e! Hum. Fa mba hahazaka entana ohatry ny ahoana moa tianao efa mahia ny fitadiavana ity? Nga amin'ireny misy entana folo kilao izany raha tsy 50 any amin'ny 50 kilao any daholo? Moramora. Fa izaho ity izany ve dia heverinao fa dia tena kely aina mihitsy kosa e? Ary mba moramora hoa mangina amin'izay fa izay ilay olona fa tamy. Madray marina. Dia izao an, tandremo tsara ny fihetsikao an, olona masiaka be izany. Madray marina. Ohatry ny matahotra anie aho izany Ranoro e! Ii, matahotra inona e? Ka marina tsy hahamenatra azy izao fitafiantsika izao ko! Ny tongotra vakivaky, ny tanana mafy be amin'ny asa, ny tena mahia aa! Aleo mihitsy aho handeha ka marina hono! Hum, petraha ianao fa sao dia tabatabaiko be eto a! Ohatry! Izy aza efa mba miandry antsika tato nefa olona mihaja be sy mpanankarena be ko! Izany e! Tsy hitanao angaha ireo sakafo naterin'ilay mpanampy ireo teo? Sakafo avo lenta mbola tsy fahita mihitsy! Ary fa fo ty vava fa misy menaka tamin'ilay fromage teo e. Ka ka aiza izay mosary eto anefa e. Aa omeo aty aloha iny saron-dohanao iny hamafako tanana sy vava ka omeo aty iny aloha e. Io ohatran'ny taratasy mihorongorona iny fa mafana vava reny fa aza vendrana be a. Taratasy anie io e. Iny aleo angalako azy fa mandreraka mihitsy. Ahoana koa izany? Fafao haingana. Dia haingana hoa. Iny ilay olona fa malaky ianao e. Eny e. Zay, dia mipetraha tsara. Tandremo sao dia mikofokofoka eo an. Eny hoa. Zao an, rehefa miditra eo izy an, tonga ianao dia mitsangana, dia miondrika sady miteny hoe manaja anao ny andriambavy lehibe sy manakasina. Tena henjana indray ity marina ko. Oranjato a! Iny, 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 iny fa miditra izy. Mitsangàna dia teneno amin'izay. Ma, manaja anao ry andriambavy lehibe sy manan-kasina ô! Dada! Fa inona izany lazainao izany? Fa, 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 Toto i, i. Dada! Hitako ihany Dada! Ao aloha finiko Dada ka! Any indray marina. Dada malala! Ny zanako, fa, fa ahoana izao e, an? Fa ahoana ary izao Ranoro a? Laviko indray ianao Ranjato tamin'iny a! Zay ny ankihy rindra. Ianao ity Ranoro hanao izay hanapaka ny lalan-drako mihitsy ka! Marina Fa moa. nataony inona Dada e? Sady lasa antitra kely ery anie izany Dada izany e! Ka izao anie anaka e! Lazainy fa madama masiaka be hono ny ato an, sady manan-kasina. Mandreraka sy hay ka ny zanako avy any andafy no tonga. Aiza re zany e? Ary tena nanaovan'i cinéma indray izany dadako. Tsia. Ka naninona re ianao anaka raha mba nandefa taratasy mialoha dia notsenain'i dada e? Fantatro ny fahasahirananareo ry dada sy neny a! Sady ny tena marina koa dia tsy mbola tiako ho fantatr'i Vania ny fahatongavako. Misy antony goavana matoa aho miteny an'izany e! Ka aoka tsy ho lazainareo azy mihitsy hoe efa tonga eto aho. Avelao aloha hifamolaka kely izay roa e! Mino aho fa mbola tsy miova amin'ny toetra ratsiny izy hatramin'izao. Ka izay aloha dia marina ny anao anaka. Iny hitanao iny dia hatramin'izao. Sady mafy loha no tsy azo tenenina e! Soa fa tonga ianao anaka. Fa manahoana aloha ny asanao izao e? Eny tokoa. Mba tantarao amin'ny rainao amin'izay aloha ny dianao sy ny asanao e! Hay ve e! Aleo ary aloha tantaraiko anareo ny fiainako sy ny lalana nolalovako sy ny fandehan'ny asako e! Dia avy eo tsika mandeha mitety ity trano be ity mijery ny efitra rehetra ato. Fa fa hono aho anaka fa. Efa fantatro izany fanontanianao izany ry dada a! Fa henoy tsara aloha a! Heno a! Tsy mandry tatana mihitsy ianao a! Ka na izany. Ireo ny sakafo hohano raha mbola noana e! Dia aza manao voky be vavony reraky ny asa io a! Neny ko! Hany kanjo ry dada a! Fa angaha reninareo ty atsony anaka tamin'izaho lasa mahia kely koa a! Mba mahazo inona fa mandreraka e! Zay! Fa angaha miverina zazakely izato izy ry dada? Oh, alefaso re anaka. Dia izay ny fiainana nolalovako dada sy neny a. Hum, tena mahavariana izany anaka. Ary hono hoa e, ohatrinona moa izany ny hofan'ity tranobe ipetrahanao ity anaka? Nahoana raha trano kelikely no ipetrahana e? Tsy lafo be loatra ve ny hofan'ity rindra? Dada a! Tsy trano nofaiko ity fa novidiako. Ahoana tsara hoe? O rindra, ity ve tsy. Lafo be ve? Tsarovy ry dada sy neny fa nitaiza olom-banona nareo a! Nanoro lalana tsara ho ahy. Notazomiko izany ary nahitako vokatra tsara rehefa nampihariko teo amin'ny fiainako. Rindra. Eny ry dada a! Vola-damosina noho ny amiko ianao. Tsaroako tsara fa raha nanangom-bola handehanako tany an-dafy nareo mivady dia ianao indrindra ry dada no nifoha maraina tamin'ny roa nandeha nihoso tanimbary mba hameno ny vola handehanako. Tsy vitan'izay ihany fa mbola nivarotra tanindrazana ihany koa. Tsy manana n'inon'inona intsony nareo noho ny amiko. Ary nataon'ny fianakaviana ho fimehezana aza fa hoe Tsy hilevina tanindrazana intsony angamba hoy ny hafa. Tadidiko daholo izany. Ary izany indrindra no nananako hambom-po nierenako. Na dia mafy aza ny nalovako araka ny notantaraiko anareo teo dia niaritra satria mbola misy dada sy neny miady mafy ho ahy. Andray anaka. Tsara fo loatra ianao, rindrakeliko. Neny a! Tsy fotoanan'ny ranomaso intsony izao e! Efa tapitra izany. Eny anaka, misaotra anao. Tena faly loatra ny foko maheno an'izany teninao izany ka. Manaraka izany ry dada sy neny a! Eny akia. Dia izao, na dia tsy fomba sy tsy azo atao aza ny misaotra ray aman-dreny dia tsy maintsy ho ataoko izany satria Nareo no lakana niampitako. Ndry. Na dia nahilangilan'ny rivodoza sy nanonja mafy aza dia nahatafita ahy. Fa tsy teny fotsiny no entiko misaotra anareo mivady fa ity, ity misy taratasy omeko anareo. Raiso e! Rinda, taratasy inona ity anaka? Eny hoa! Taratasin'ity trano be ity io ry dada sy neny a! Novidiako io ary nataoko tamin'ny anaranareo mivady. Ary atolotro anareo satria dada sy neniko nareo. Rindra a! Ahoana tsara hoe anaka? Fa ise ry dada sy neny e! Namafy voa tsara tamin'ny tany tsara nareo e! Nioty ny vokany sahady nareo izao. Ary manaraka izany an, dia ity misy taratasim-bola 20 tapitrisa ariary omeko anao ry Neny a! Andray! Tsy fantatro izay mba zavatra tianao atao fa izany hoe tsy miantoka anana sy mamboly anana ho fitadiavam-bola intsony fa raha hamboly ihany dia mba atao fialam-boly sy atao laoka kely e! Andray ry Rindra marina! Dia mikasika an'i Dada indray a! Ahoana anaka? Fantatro fa mahay mitondra fiara sy mahay mikojakoja ianao. Dia efa misy camion nafarako avy any Allemagne any e! Fa inona daholo izany ry Rindra? Eny e! Fa ho tonga amin'ny herinandro io izay. Andray anaka. Entinao miasa amin'izay tianao. Raha mety aminao moa dia miara-miasa amin'ny orinasa Esako ianao ka mpaka entana any Toamasina ho an'ny orinasa sy mpandefa entana. Oay dada e! Akombony kely aloha ny vava fa aza midonaka kely eo ka! Manonofy ve aho izany sa ahoana kosa e? Tsongoy kely hono izy ry neny a! Marina tsy manonofy mihitsy. Ao amin'ny orona eo tsongoina fa variana be ty izy! Andray! Tena fahagagana ity anaka! Oh Rindra, fa ohatrinona ny. Ny karamako ve? Ie. Vola euro nangoniko daholo izany e! Izany e? Taty vao natakaloko vola gasy. Ary raha ny karamako indray an! Mba tsy azo tenenina kosa e! Dia ahoana ny. Efa any avy e? Aa! Avelao aloha hifampitady kely izay roa ka! Aza idiranareo mihitsy izay ataoko aminy. Izany e? Ary tandremo sao dia fantany hoe aty aho an! Misy plan efa neritreretiko izay ary tsy maintsy ho tanterahako. Tandremonareo mihitsy miditra amin'izay ataoko fa avelao izay roa aloha no hiresaka a! Eny anako. Mbola tsy azo ampisehoana harena ohatran'izao izy fa tsy zakan'ny toetrany izao. Tonga iny dia manaonao foana sy hanitsaka mbola velona mantsy raha fantany izao. Eny re Rindra fantatray izany e! Ka izao ry dada sy neny a! Mila arahanareo tsara an! Izany hoe izay lazaiko izany no ataonareo e! Dia mino tsara ary. Fa amin'ny firy moa ianao ty anaka no mirava? Mba jereo anie io famantaranandro io e! Amin'ny valo ora alina anie izao ry Vania e! Izay indray ilay sermona fa tonga a! Hum! Aiza ny sakafoko fa noana aho izany e! Mandreraka tsy vita fa hoe manomana fanadinana ka mbola be tatasika ihany. Io re ny varinao e! Oay le ty e! Fa ahoana koa ity sakafo anana fotsiny ity? Marina tsy ravim-boatavo fotsiny izy izany. Misy voanjo tsirairay. Ka io ny sakafontsika ka atao ahoana ary e? Oh ry dada sy neny a! Sao dia heverinareo fa ganagana ary aho no omenareo anana sy voanjo? Ndry! Fa angaha nareo tsy miasa e? Fa aiza ny vidin'anana? Oh ry Vania a! Ka nalain'ny Tompo ny tanin'anana dia tsy namboly intsony tsika e! Rainareo koa voaroaka tamin'ny asany dia izao. Ahoana koa ary izany? Fa angaha rindra tsy manana vola alefa e? Olona any andafy ve nama dia mihenahena fotsiny ihany? Lazao azy rangaha izao olana izao a! Raha tsy hoe angaha efa nanambady vazaha ny kala? Vania a! Afo lavitra ve anaka hisy hamindrona kosa? Aa, za kosa aloha tsy hinana an'io e! Aleoko matory amin'izao! Humm, ka dia mandehana zany ko! Inona moa no ataonay eo e? Ary ny ekolazy-ko ahoana? Efa voalohako re zany anako. Ary nareo anie zany mahita vola ihany nefa nahoana no natao sakafo ngana ohatran'izao ny sakafo ato an-trano e? Ary inona izao ny ato anatin'itony vilany misarona itony? Oadray koa nama, toa mangahazo maina efa mafy be. Tsia, ah, andeha hatory aho atsy. Dia ahoana Rabarisy a? Hum. Inona no sera atao fa mamay be ny ao an-tanàna ao a? Mamay be ahoana koa e an? Shh! Fa ahoana? Lasa niverina zéro daholo ny chiffre ao an-tanàna. Dada voaroaka tamin'ny asany, Neny tsy mamboly anana intsony, ary ny tena loza dia izao. Hoe ahoana ka? Mbola tsy nisakafo maraina izaho, fa efa hatry ny omaly hariva tao ny ravim-boatavo misy voanjo ny sakafo. Izany ve? Ka tsy crime be ve izany ry Vania? Izany e! Aa, ndao aloha nareo entina mihinana vary amin'anana izany fa sao dia torana eto ka hidiran-doza eto ny bandika, ndao mihitsy. Ie, izay mihitsy. Mila miketrika zavatra hafa isika fa ho faty raha izao no mitohy a! Ah, tsy quoi zany e! Misy sera azo atao foana fa ndao aloha atao voky be nareo fa sao dia tsy mifantoka amin'ilay sera tokony atao eo. Sûr mihitsy. Ndao ary e! Hum, ndao. Azoko tamin'ity caméra cachée ity daholo aloha hatreto ny fisian'io tovolahy io. Tena nahomby aloha ny tetika voalohany fa lasa nisakafo vary amin'anana e! Noana tany an-trano tany izay. Andraso andrasako eto ambany lavarangana eto. Hum! Reny fa nivoaka. Ary miramirana ery va ny azy any an! Mino aho fa nisy zavatra noresahan'ireto tao. Mbola tsy fotoana hanantonana azy aloha izao e! Ndeha ho any amin'i Neny mivarotra voatabia eo akaikin'ny fianaran'i Vania aloha. Ndeha ho ao anaty fiara haingana aloha hanova endrika dia hanao tonga aloha any. Mandeha tongotra ireny ka izany tsy maintsy ho tonga aloha. Reny iny fa tamy. Tsy fitafianao ry Vania e. Tena mahamenatra mihitsy. Ory, fa nankaiza ilay mpivarotra sigara teto ivelan'ny vavahady teto e? Ohatry ny lasa mpivarotra voatabia indray ny eto. Ss, ahoana koa ary izany? Ss. Io efa midonà teo alohan'ny vavahady. Izany fomba fitafin'ireto mpianatra ireto e! Eto ivelan'ny vavahady daholo ny ankamaroany vao mampiditra tablier. Mahamenatra marina a! Izao ve dia tsy hitan'ny tompon'andraikitry ny sekoly e? Sa ve rehefa mandoa écolage fotsiny dia izay? Vania! Vania! Otry! Ary miantso anao nge le ramatoa mpivarotra voatabia io zany e! Otry! Ohatra voatabia roa toko kely fotsiny nge no amidin'ity ramatoa ty e! Sady amin'izay voatabia lositra kely daholo! Hum! Tss! Fa iza koa io ry Barisy a? Otry! Tena i Neny io marina. F'inona koa ary ny ataon'io eo e? Manala baraka tsy. Jereo ange raha tsy merika daholo ny ankizy e. Ohatray, ohatray ahoana e? Fa angaha fantatrao io ramatoa io? Ireo voatabia ireo koa ve dia handeha eto e? Tsy azoko mihitsy. Vania hoa! Avia aloha aty amin'i Neny e! Neny? Io ve ny reninao ry Vania a? Aha! Ramatoa mitsatoka fotsiny eo. Io fa tsy sahy manatona. Tena menatra amin'ny ankizy mpiara-mianatra aminy. Mba marenina ianao ramatoa ity fa tsy manala baraka anah eo a! Iza koa ny zanakao eo? Mitapitapy tsy. Ah ndray! Reninao ve dia ataonao ohatran'izao e? Ah! Tena hitsahako eo ny voatabianao raha mbola mitabataba eo ianao a! Fa ny ahy dia ho vitanao ve? Zany ary e! Ah! Jereo tsara rehefa hitsakitsaka eto ireto voatabia efa lozitra ireto. Fa ahoana e? Atonoko eo ka. Ah! Mba aoka kosa ry Vania a! Mampalahelo le olona e! Io anie mba sakafony e! Ah! Ndao handefa ramatoa mitabitaby. Azafady anie ry tovovavy. Hum! Fa iza koa ianao? Raha ny fahenoako ny antsoantso nataon'ity ramatoa mpivarotra ity dia hoe reninao izy, sa. Oadray! Fa inona koa nefa ny idiranao amin'izany e? Ka ataoko ary hoe tsy reninao io, fa olona hafa. Dia vitanao ve ny hanimba ny entany ohatr'izao? Tsisy idiranao izany. Ary ianao ry tovolahy? Efa hitanao fa tsy mety ny ataony dia maninona raha sakananao fa tsy navelanao hitsahany ohatran'izao io entan'olona io? Mba manana fahendrena ve nareo sa tsia e? Mpianatra ve nareo sa mpanimba entan'olona? F'iza ary ity madama ohatran'ny vazaha ity? Mba tsara toetra izy izany an! Hitako daholo ny zavatra nataonareo teo. Ary efa niantso polisy aho hijery manokana momba an'ity raim-pianakaviana mba mitady ny anjarany ity nefa dia ataonaoreo ohatr'izao. Ha! Fa iza moa izany ianao madama no dia handidy ahy amin'izay tiako atao an? Fa angaha ianao raha miaraka amin'ny fiara quatre quatre luxe be ohatran'izao dia hanindry anà fotsiny eto? Azafady aloha madama a! Tsy mahazo mihetsika eo ianao mandra-pahatonga ny polisy hijery an'izao zavatra izao. Manaraka izany dia ity aloha misy vola 20 alina ariary ho solon'ny voatabia anao simba. Madama, sao dia. Ianao kosa mademoiselle a! Mandàna aloha ianao miditra any an-tsekoly fa haka anao ao ihany ny polisy avy eo. Aa ok re madama, maninona anefa raha. Mangina ianao e! Raha mahatsapa tena ianao an! Naninona moa raha sakananao io tovovavy io tsy hanimba zavatr'olona fa rehefa naheno ny resaka polisy ianao vao mitady hanao arrangement eto? Azafady an! Tsy misy azonao amin'izany eto. Ary ndehana miditra any an-tsekoly fa tsy maintsy ilain'ny polisy koa ianao. Ataoko angamba fa hitanareo tsara ity caméra an-tanako ity. Azoko ato daholo ny zavatra rehetra niseho teto hatramin'ny voalohany. Ok re madama a! Avelao re fa. Miala tsiny madama a! Na inona ao io tovovavy io na inona dia tsy maintsy faizina ny olona manao ny tsy rariny ohatran'izao. Indrindra mpianatra fa tsy hoe jiolaham-bavy mpifoka rongony akory. Any amin'ny polisy ianao manazava an'izay tianao lazaina. Fa mpanao lalàna ary ve ity madama ohatran'ny vazaha ity sa iza e? Ha, tena masiaka be ny fijery azy. Tena tsy mety kosa rangaha ny nataonao ry Vania a! Zao ve nama miaraka amidy ety amin'ny violon tsika noho ny tsy fitandremanao kosa? Ah, k'za ve nahalala e! Fa ataotao tsara rangaha fa tsy azo atao ireny nefa ataonao fanahiniana a! Asa zao ze hanaovany ny any an-tanàna raha tonga eo izy. Sady tena afa-baraka mihitsy fa noraisin'ny polisy tany am-pianarana. Ary tsy nanaiky koa ny polisy raha tsy nandohalika teo anoloan'ilay ramatoa mpivarotra voatabia. Fa tena reninao marina ve aloha iny an? Haa, mangina aloha ianao fa hatory aho. Soka manontany anao ange ry Vania e! Reninao ve hoa iny sa tsia? Aa, fa tsy mahazo resaka ve ilay rangahy ity e? Avelao aho za hatory. Mazava? Dia izay re ny zava-misy tany Ranjato a! Tena tsy nampoiziko ny zava-nitranga f'enao angaha ahoana? Fa mba iza ary izany madama izany e? Dia tsy tonga teo mihitsy ve rindra nefa. Humm, tsy fantatro na tara tany am-piasana tany izy na ahoana e! Fa ny fijery an'izany madama izany ange Ranjato tena hafa mihitsy e! Ohatran'ny madama métisse izany. Sady tsara na ny akanjony, ny firavaka teny aminy, ny solomasony tena nanendrika azy mihitsy. Ny fiara ireny quat-quatre vaovao be ireny. Dia ahoa Ranoro a? Dia ahoana izany izao no atao amin'ny Vania any amin'ny Violon izany ka? Ka andeha hanatitra sakafo any aloha tsika e! Dia ho hita eo ihany ny tohiny. Sa ve ho ampahafantarina an'i Rindra? Ka maninona marina raha antsoina izy dia ho hita eo izay heviny e! Eny ary e! Andraso aloha. Allo, Rindra? Manahoana ry dada a? Ka amidy any amin'ny violon any anie Vania raha nanitsaka ny voatabia namidin-dreninao tamin'ilay zavatra nasainao natao iny e! Izany ve? Dia hanatitra sakafo ho azy any izao izahay mivady anio atoandroko. Aa ka! Aza misahirana amin'izany nareo mivady. Aleo fa ateriko. Aza makany akory. Izay nasaiko ataonareo fotsiny ny ataonareo fa any sisa e! Mbola tsy afaka mandalo any aminareo koa aho fa mbola be asa. Fa ahoana ary izao zavatra izao e? Ohatran'ny tsy nisy tonga taty ny tao aminay na iray aza. Mety tsy ndry zareo ve sa ahoana e? Reto ny sakafonareo. Azafady tompoko, iza kay no nanatitra an'ity sakafo ity azafady? Izany Ranjato izany mbola tsy mahazo mihaona aminareo hozy izy ny sefo, dia ny sakafo fotsiny izany no omena anareo aloha. Misaotra tompoko. Hum, tairiko avy haingana ary fa noana be koa izany ny namana e! Haingana! Oadray marina! Fa ahoana e? An? Toa sakafo matsiro be ity! Akoho ritra, dia lasary concombre, dia jus lehibe roa, dia biscuit. Humm, aza be fandahatra eo rangaha fa tonga dia ano aloha avy eo tsika miresaka. Fa taiza ary dada no nahita vola nividianana an'ireto e? Raha ny fikotiako an'ireto sakafo ireto ange ry Barisy ka manodidididina ny 20 any ho any e! Ka ano aloha rangaha, sakafo mandamina be zao kilaozana be kabary any. Fa taiza aloha ianao anaka tamin'ireny zava-nisy tamin'ny vany nanitsaka ny voatabia namidin'ny reninao ireny a? Hay ve! Aza mbola mametraka fanontaniana aloha e! Avelao ny ampitso ny hanambara ny valiny. Izay asiako ataonareo fotsiny ny ataonareo izao e! Ny tiako hanontaniana fotsiny dia izao, nanahoana izay izy taorianan'ireny nidiny tany amin'ny violon ireny? Mbola mahay vava ihany sa mbola ahoana? Humm, tsy dia nahitan-teny aloha e! Saingy hita amin'ny endriny hoe tezitra mafy dia mafy hatramin'izao, milongilongy sy miavonavona e! Efa fantatro. Vao rano nanondraka ny tarehiny fotsiny mantsy ireny aloha. Manohy programa manaraka indray izany. Efa ren'ny ravo ireny kosa ry Vania. Aleo aloha saritiko mafimafy ity sarety ity dia tratrako eo amin'ny fiakarana eo ireny. Zay. Aleo miteny mafy amin'izay aloha. Azafady rankizy a! Azafady mba omeo lalana kely fa mavesatra be ny entana e! Ohatra e! F'le rangahy ty koa mila vaniny sa ahoana e a? Apetrao ery amin'ny sisiny ery aloha rehefa tsy zaka fa aza manelingelina rangahy ty a! Hita hoa! Eo dia mitady hisisika fotsiny eo. Ao aloha ry Vania a, atsy mafimafy dada miakatra eto fa dia mitady tsy ho zakako nge izy izany e! Dada Vania a, oay ay sady mizaka io mitarika sary be io. Tena i dada marina, ho afa-baraka eto raha vao manaiky eto. Angamba an! Asa izay hanaovan'ny ankizy ahy hoy zanaka mpitarika sarety. Aleo akekeziko amin'izay fa efa mitady hanomboka izany film izany. Ao mba, ao mba atsio kely aloha dada ry Vania a! Haingana ianao e! Aza mitapitapy eo rangahy ty a! Iza koa ny zanakao eo? Ao moa atsio e! Sa misy fahavoazana ianao? Sarito irery eo ny anao e! Hita f'efa tsy vita mbola taritina ihany ko! Hum! Dia tena natosiky Vania hihemotra ilay sarety tanana an! Dia, dia, dia sahanao ve anaka an? F'inona indray ary ity ataonao ity ry Vania an? Ahoana ary izany e? F'iza marina io rangahy io? Ohatra miteny hoe dadan'i Vania, nefa Vania tezitra mafy. Hum! Tena tsy azoko mihitsy ity zavatra ity marina ka. Io fa mitorotoroana be ilay sarety tanana, marina e! Ah! Za kosa aloha tsy hanala barà-batana eto e! Tsy elah ny veo rehefa tsy vita e! Jereo ireto mpiara-mianatra raha tsy mivandravandra be daholo. Ny sasany aza maneso sy mibitsibitsika. Ao, ao ampiako ianao Radada a! Azafady re madama, sendra ze ze ankizy ratsy toetra mihitsy ako. Misaotra e! Oadray! Fa iza koa ty madama mihaingo be mitondra scooter manosika sarety mitady ity? Hum! Izaho kosa aloha tsy te ho afa-baraka eto e! Ny ankizy ary ireto mijerijery sy maneso amin'izato fijeriny ko! Zay fa kely sisa radada a! Ao! Ao fa tafakatra! Oay! Ary mavesatra be nge ny entanao zany e! Misaotra madama fa iza kay ianao madama azafady e! Ary tsy sempotra ve ianao tao anatin'iny casque moto iny e? Sady nanosika an'ity saretiko ity ko! Efa zatra ady aho ka! Hay, Sao misaotra e! ianao mihevitra hoe ohatran'izao aho dia tsy misy vovokaina? Misaotra betsaka e! Azafady a! Fa zao e! Eny madama. Reto aloha misy vola 20 hihinananao sakafo e! Ndray! Dia ty koa misy vola 5000. Ndray marina! Anakaramanao namana hanosika rehefa ery amin'ny fiakarana be ery e! Ie! Za mantsy mbola maika hiasa fa raha tsy izany dia nampiako ianao. Madama fa. Oay! Nomeny vola i dada. Zay aloha fa andraso vetivety fa mbola hiresaka kely amin'ireto ankizy ireto aho aloha a! Io fa nanala casque io. F'iza ary izy izany e? Tena madama mbola mbola tsy fahitako mihitsy. Manao volom-bazaha izany ny volony ko. Misy tandro eo amin'ny ila tarehiny havia ary somary manao endrika sinoa izany fa fa iza ary iny madama iny? Tena tsara toetra izany ramadama marina. Azafady ve ry tovovavy? Nandeha tao anatin'ity casque moto ity aho za dia henoko tsara ny antsoantson'io radada mitarika sarety tanana mitondra charbon io fa zanany hono ianao. Marina ve akia izany? Zao no izy madama a! Hadalanao ny te hanampy azy eo ka eo ianao no mitady hila ranondranony aminay eto. Sa inona no tadiavinao? Moramora aloha ianao e! Manontany tsotra fotsiny ange aho e! Zanak'io radada io ve hoa ianao sa tsia? Tsisy idiranao izany e! Sa adala sy misy fahavoazana izy na hoe efa resy amin'ny fiainana ka mirediredy? Sa marina ihany ny filazany? Aa! Dia ny mbola tsy tezitra madama a! Dia lasa ianao mandeha. Ka tsy misy atahorako izay fahatezeranao any e! Mba olona ohatr'izao ihany ve ianao dia hanositosika olona ohatr'izao e? Tsy hitanao angaha io hatsembohany efa manenika ny lamosiny io? Nahoana no dia tsy valianao izy e? Nahoana no dia tsy rarahianao? Aa! Za ramatoa ty aza anaovana sermone eto a! Rehefa vita ny nanosehanao ny saretiny dia lasa ianao miala. Mbola misy fiakarana be ery aloha ery ka raha mbola te hanampy azy ianao dia ndany e! Efa nomeko vola izy antsoiny namana hanosika amin'io fiakarana io ka! Aza manahy ny amin'izany ianao. Ndry! Ary toa tsy nahateny sady izato ianao? Andao ary fa ataoko hoe tsy rainao io e! Fa ny fanontaniako fotsiny dia hoe tsy mba manana ray aman-dreny angaha ianao no mahasahy mijery maso fotsiny an'io radada io? Toa miondrika fotsiny izato izy e! Maninona no tsy atao ihany ilay vava be teo? Raha mba ny rainao nahitanao masoandro moa no tratran'ny ohatran'izao any an'hebakeba-tany ihany ka tsy misy olona azony anteherana, mba ahoana ny fihetsem-ponao mieritreritra an'izany? Sa tonga ho azy tety an-tany izato ianao? Hum, tsy mahita lazaina? Ary ianao ry tovolahy, mba lehilahy ohatr'izao ve ianao dia mijery maso fotsiny an'io radada io? Sa inona no maha tovolahy anao? Dia tsy menatra ve ianao mijery maso fotsiny azy e? Fa inona kay ny ianaranareo any am-pianarana any e? Sa koa nivoaka avy tamin'ny vato aman-kazo ianao? Tena midonàka eto ambonin'ity sarety ity aho marina raha mihaino an'izany fananahana ataon'ity madame ity hanovany azy io tovolahy io. F'iza mihitsy ary io e? Tena mahavariana marina. Tena sahy izy an! Nefa jereo ity firavaka volamena amin'ny tanany sy am-bozonany. F'iza mihitsy ary ity madame ity e? Ohatran'ny mahatonga saina izany daholo izay zavatra lazainy. Na ny ankizy mpiara-mianatra aminay aza variana daholo mihaino ny resaka eto. Jereo koa ireto olona mandalo fa dia mijanona daholo. Na le rangahy mpitarika sarety io aza dia lasa tafajanona mihitsy. Zao no izy ry zareo a! Ataoko angamba fa nanaiky hanampy an'io radada manosika sarety io nareo raha hiteny aho hoe mba ampio izy fa omeko anareo ity firavaka volamena amin'ny vozoko ity. Tsy ho menatra intsony nareo amin'izay fotoana izay satria misy tambiny ilay fanampiana tokony hatao amin'io olona io. Fa raha hanampy tsotra amin'izao kosa dia ho nofinofy aminareo. Izao ny hafatro e. Ovay ny toe-tsaina fa mbola lavitra ny lalana. Mbola tsy afaka nitokonana akory nareo any amin'ny fianarana nefa dia ohatr'izao sahady ny toe-tsainareo. Velomy nareo dia mazotoa mianatra. Endrika ivelany fotsiny ohatran'ny varahana izato nareo rankizy fa ny toe-tsaina mirefarefa amin'ny tany. Ndry. To, to tsoahany le firavaka volamena tsara tarehy amin'ny vozony. Fa, fa ataony inona e? Sa omeny an'ireto ankizy ireto ve? Hum, vimbininy amin'ny tanana dia entiny manatona aty amiko. Sa ho any amin'le moto scooter izy izany ka? Ity ny fanomezana ho anao Radada a! Aza amidy fa tehirizo tsara a! Madama, fa tsy. Ao re, apetrako amin'ny vozonao e! Oh, ahoana? Izay! Ary manendrika anao kosa izany an! Gaga indray izao Ramatoa Ranoro mahita an'iny. Fa, fa ahoana no a. Veloma ry Ngaranjato a! Oay marina. Iny nisy sarety tanàna tamiko tsy nitondra n'inon'inona dia karamao hanampy anao fa mbola dezaka be ilay fiakaran'dry e! Fa toa fantany ny anaran'i Dada. Ary ahoana ny hanomezany an'iny firavaka sarobidy iny an'i Dada? Hum? Iza marina ary ity madama ity e? Sa kosa anjely nalefan'Andriamanitra hanampy ny olombelona? Tena nomeny an'ilay mpitarika sarety tanana ilay firavaka volamena sarobidy be marina. Inona ary ny tena anton'izao e? Sa zao le hoe ny te hanana tsy mahaleo ny ambinina? Humm, andao handeha fa toa mivanàka fotsiny eto tsika ka! Fa hono hoa e, fa tena rainao marina ve iny rangahy mpitarika sarety iny e? Efa hoe ndao handeha hoa! Sa lasa marenina koa ty ianao? Tena tsy mampino ny zava-misy Ranoro a! Mba adino tsara anie ity rojo volamena ity e! Mba jereo tsara. Azafady hoe? Jereo e! Oay! Toa misy litera roa hoe RJ? Ie! RJ mihitsy no vakin'io e! Oh Ranoro a! Fifanjifin-javatra ve sa ahoana e? Tena fahagagana ity marina a! Ary fa ahoana ary ho'a no tsy tonga teo mihitsy rindra e? Isak'izay misy mission atao ve dia taraiky foana? Zay no izy ry Vania a! Sa ve ianao sa tsia e? Tonga ange dia chiffre be mihitsy io e! Tsy olana izany e! Ay! Sady ilay izy ange efa misy mandray fa tsy hoe vao hitadiavana mpividy e! Inona moa no manakana an'izany? Fa mila mailo be mihitsy fa masiaka be zao ny polisy mikaroka ny mpivarotra an'izy itony a! Ehe! Aiza koa ny ahitany an'io raha atao par silence io e! Eny ary e! Zay fa dia tonga dia rahampitso maraina no atomboka ny afera a! Ok! Zay zany a! Ok ary e! A! Dia izay ny zava-nisy tany re Rindra a! Ohatry ny hoe misy irak'Andriamanitra izany foana isaky ny tsy tonga ianao. Ary asehoy hoe izany firavaka volamena izany mba jereko. Ity sady jereo anie ilay litera mipetaka aminy e! Hum, ary tena firavaka sarobidy be tokoa izy izany an! Sady ety izy no toa misy litera RJ. Ny dikan'izany ve tsy hoe ranjato e? Ary sao dia mba akaman'i dada ihany ary le nanome an'ity dia mody fanina eo dada e! Antitra vao be ny tanora mantsy. Vita ho ahy Ianao anaka a! Sao dia mba reny kelin'i Rindra no any? Ah, mangina nareo fa mandreraka e! Iza no Mba mahita? vazivazy re ry dada a! Eh, dia hono ary Rindra, inona indray ary ny planina manaraka e? Henoy tsara indray ary e! Efa misy plan nalefako niaraka tamin'ny mpiara-miasa mantsy any fa miandry kely fotsiny sisa isika. Eny indray ary ko! Aleo aloha misotrosotro ato sady mitady client vaovao amin'ity resaka zava-mahadomelina ity fa efa nomena an'i Vania daholo moa ny client mahazatra amin'ny maha vehivavy azy. Mijery tsara aloha dia miresaka moramora avy eo. Toa variana be ianao izany. Fa angaha tsy tonga ny namana e? Salama ianao. Madama aloha sa mademoiselle azafady? Efa madama ka. Hay. Nahita anao nitokatokana teto fotsiny aho dia mba nanatona. Za mantsy hisotro jus ato dia izay no nanatonako anao sady mba miresaka e. Sa tsy mety aminao? Aa tsy rano mikopaka tonga namana vao mavomavo ka. Fa angaha efa lasa ny commande-nao? Ie, efa nataoko teo fa tsy tazanao ko. Ary misy olona andrasana angaha zato izy e? Ireny kosa ny commande-nao ka. Dry, ary ohatry ny anjaran'olon-droa izy izany e? Nenao mantsy toa tavoahangy keliko, dia nataoko misy anjaranao reto. Oay, misaotra anao madama. Hein, samia mazotoa ary e. Ie, mazotoa koa ianao. Fa hono hoa e, fa angaha tsy ho avy ny namanao no toa varimbariana be ohatr'izany ianao? Ah, mba mijerijery namana fotsiny aho fa tsy misy olona andrasako ka. Hay ve e! Afaka mba manontany anao ary ve za ry. Jamal, iza koa no milaza ny anarana aminao eto? Ary ny anao ka? Hay, izany ve? Ie. Angaha moa tsy Barisy ny anaranao? Ohatray fa. Fantatro ka. Ny fahitako anao izao dia tovolahy manambony tena, tia vola, tsy sahy mandray andraikitra na dia misy zavatra mafy hitan'ny masonao aza. Sa diso ny fijeriko? Ahoana ary izany? Toa vakiana fotsiny izany toetrako izany. Izao no izy e. Farano hatreo ny fiarahanao amin'i Vania raha tsy te ho voafoaka any am-ponja ianao. Azonao izany? Fa inona no. Tsy misy fa izany e! Efa raham-polisy izy izao. Ary miandry porofo iray monja dia tonga dia midoboka. Satria mpanao aferana rongony izy. Mampitandrina anao koa aho izay an! Raha ratsy fiainga eo ianao dia tonga dia any am-ponja ny maka saina. Veloma ianao. Sady aleo aho handeha fa lasa kamo be ny misotro an'ireto zava-pisotro ireto. Entso namana dia omeo azy e! Hitanao koa ireo olona manao costard ao anaty fiara ireo. Polisy ireo ary efa manara-maso anao koa. Hisava ny ao anatin'io kitapo entinao io izy avy eo. Izay fa veloma ianao e! Ahoana ary izany? Ohatry ny lasa ranon-dravina eto fotsiny aho. Tsy mahahetsika sady tsy afaka mamaly. Dia iza ary io madama iny e? Ary ahoana koa ireo polisy ireo? Ho avy eto hono hisava ny kitapoko. Ka izay vao tena tambo a! Aleo miala malaky dia ny tsy mbola misy n'inon'inona. Aleo eto ny tgv ity dia manao fialan-jiosy eto ka. F'iza izany madama izany e? Sao dia le be fananarana be tary amin'ilay sarety tanana tary? Aa, efa nodinihako tsara aloha fa tsy izy e! Ah, madama somary mainty fihodirana izay, dia manao kavin'orona, manao jean ambony ambany dia casquette mainty, manao solomaso marron dia manao gant tanana manga antitra. Nitondra moto cross avo be zay izy e! Ary sao dia mba polisy izany ry Barisy a! Hum, dia tsy fantatra intsony aloha e! Hum, dia inona no tokony atao amin'izany ka? Hitsoaka ve sa ahoana? Marina tsy ho raisim-potsiny ihany tsika a! Tena grave ity marina moa a! Andao rangaha ariana any daholo re sao dia raikitra ny ankisava ka ho tratra any a! Sady tonga dia gadra mandra-pahafaty ange raha vao tratra amin'ireto e! Aa aleo omena an'ilay client any ambany tsena dia samy miala avy eo ka! Aa ndany ianao raha hanao an'izany fa za otrany tsy mahavita tsony ka! Sy nareo koa rangaha kanosa be sy. Aa oa! Aa andraso etsy amin'itsy seza vato itsy ary fa andeha ho any vetivety aho e! Haingana anao ny any a! Ary mba mailo fa sao dia samborim-potsiny any! Calme fotsiny hoa ianao! Eh! Miandry etsy a! Eh! Ok lasa ary aloha! Iny eny fa lasa Baris. Aleo atsonoko moramora amin'izay fa ny ahy. Mangina re ry mademoiselle izany an! Manahoana tompoko? F'iza koa ty madama manao endri-daba ity? Manao jogging manga ambony ambany dia manao kasikety mitovy amin'ireny polisy ireny. Ohatra e! Fa ahoana no toa variana tampoka e? Fa angaha manana olana ara-pitiavana izato izy? Aa ka! Mba variana fotsiny aho. Fa hono hoa? Iza kay ianao azafady e? Tian'i Vania ho fantatra ve? Fa. Fantatro ianao ka. Diso fantatro loatra aza. Olona tia vola. Sady maditra. Tsy mba manana faharetana amin'izay atao. Ka mianatra, tsy mpankatò ray aman-dreny, miavonavona sady mahay vava. Sa diso daholo izany teneniko izany? Fa iza marina ary ity madame ity no mahalala ny momba ahy rehetra? Vitany ao anatin'ny teny fohy ve ny mamaritra ny fiainako? Ity aloha ny karatro raha tianao ho fantatra ahy e! Azafady hoe tompoko ô! Hay ve ianao ity mba mahay miteny malefaka ihany e! Ary neveriko fa hivatravatra fiaviko efa niandry ako. Fa to to Ie, polisy tokoa. Inspecteur Eva, avy ao amin'ny brigade anti-gang centrale Ambalavato. Fa fa ahoana tompoko? Fa angaha matahotra sahady izato izy e? Angaha moa ianao nanao ratsy no tonga dia natahotra ka? Nefa vao ny karatro fotsiny aza no hitanao. Hay ve misy fetra ihany le vava be fanaonao reny e! Aiza re zany e! Andeha hangata-dalana aminao aho tompoko fa mbola maika hianatra aho. Ka! Tsy tafahetsika eo izany ianao. Ataoko angamba fa hitanao io fiara mijanona tsy lavitra io. Mino aho fa tazanao tsara ireo polisy roa manao solomaso mainty ireo. Jereo anie fa kopahako fotsiny izy e! Hitanao ireny? Ireny fa tamy. Ka ahoana mademoiselle a? Hanaraka moramora sa asiana menottes ny tanana vao handeha? Fa ahoana izany ho entinareo tompoko? Fa nga za nanao ratsy? Andra e! Sao dia heverinao fa adala ary izay ny hitondra olona tsy nanao ratsy e! Efa ela anie no nanarahanay maso anao sy Barisy e! Mpanao aferana rongony nareo. Sa diso ny filazako mademoiselle? Tsy izany tompoko fa. Any amin'ny birao ianao manazava izay fanazavanao hirovanao tena e! Ary izao dia efa ataovy veloma ny fiainana hita amin'ny masonao fa hiditra any amin'ny fiainana voagejan'ny rindrina efatra mandrakizay ianao. Satria ny olona mpanao aferana rongony dia mandoto ny fiaraha-monina sady fahavalom-pirenena. Mazava? Sady aleo koa ianao esorina eo amin'ny ray aman-dreninao rehefa tsy tianao izy e! Tsy ianao io moa no nanilikilika azy teny imasom-bahoaka? Ka rehefa mahatsiravina anao izy dia aleo atao tsy ho hitanao intsony, amin'izay mandry ny sainao. Aa! Mifona re tompoko! Mijaly re dada sy neny raha foana Hay ve mba mahatsiaro ray aman-dreny ihany ianao e! Mifona re tompoko! Fa angaha mba mampalahelo anao indray moa izy ireny ka! Sa voatabia an'iza le nitsahanao tsy nanananao antra teo amin'ny vavahadin'ny sekolinareo iny? Mifona tompoko. Sady izay dia nanaovanao vava be tsy tsaroana nefa dia reninao nahitanao masoandro izao noho ny fanambonian-tenanao sy ny avonavonao. Mba menatra ramatoa kely a! Ianao efa tsy mahay any am-pianarana mbola manafoka ray aman-dreny ihany. Fa angaha moa izy ireny rehefa mpivarotra voatabia dia tsy reny niteraka? Na rehefa mpitarika sarety tanana dia tsy ray andry ankinana? Fa toa. Fantatro ka. I madama nitondra fiara quatre quatre luxe iny aho. Sa tsy tsaroanao ilay nananatra anao teo imason'ny mpiara-mianatra aminao? Efa nentiny taty amiko ny tatitra mikasika anao ary mbola fantatro koa iny madama nitondra scooter nanosika ny sarety tanan'i dadanao iny izay nanome an'iny rojo volamena an'i dadanao iny e! Nahakasika ny foko daholo izany zava-doza tsy fampiseho masoandro nataonao izany satria mba manana ray aman-dreny ohatr'ireny koa aho. Mba mahalala an'Andriamanitra ihany ve ianao ity sa ahoana e? Ray aman-dreny ka afokaina eo imason'olona ohatr'ireny. Izao, mety tsy hahita azy intsony ianao fa ho any amin'izany toerana fitsangatsanganana antsoina hoe fonjaben'i Tsiafahy izany. Ary andao izaho tsy izy fa miandry ny tranobe finanana mangahazo manta sasaka e! Oh ka re tompoko marina e! Aleo re mba. Dry, fa tsy azonao nga ny teniko e! Inona ny hemoranao eo? Sa mitetiky ny handositra? Tsy hitanao angaha io basy miranorano miandry anao eo aoriananao io? Lasa ry kalakely a! Ho hita tsara ny maha mazan-doha anao manomboka eto. Zao sady dia afoy ny fianarana, afoy ny ray aman-dreny. Ny zoky vavy anefa zany any an-dafy milamindamina ery. Satria mpankatò ray aman-dreny ny tia fianarana fa tsy mba ohatranao. Lozako marina mafy. Sao aho vao tena tsy afaka intsony. Aiza ary dada sy neny amin'izao fotoana izao e? Ary ahoana ny ahafantarany an'i Rindra any an-dafy? Oh, tena polisy marina ka! Ireo tokoa efa tonga. Soa fa vita melon fa novana tarehy. Tena fomba tsara aloha ny fitaovana nentiko avy any an-dafy e. Fanina daholo ny iray tanàna. Ho hitako eto indray ny adin'i Dada sy Neny. Aleo aloha vonoina ity telefaonina ity fa sao dia miantso tampoka eo izy ka tratra eo ny nafenina. Nao hoe mijery fitaratra farany e. Ao tsara ka. Atao masiaka tsara fotsiny ny fiteny. Andao amin'izay ary. Hahita an'i Dada sy Neny mitomany eto aho androany. Mandroso nareo tompoko dia mipetrapetraha. Misaotra indrindra tompoko. Misaotra tompoko. Ka ahoana ny anareo azafady? Ny feony aloha dia tena tsy mifankaiza amin'ny feo an'Arindra. Fa ilay tarehiny dia tahaka ireny olona avy any atsimo ireny. Mahasiaka be koa izany fijeriny izany an! Ohatra e! Fa toa midonàka fotsiny ianao madama a! Sa tsy dia maheno tsara ny sofinareo? Tsy izany tompoko fa zanakay ilay tratra nanao aferana rongony iny dia mba mikasa ny. Brigadier, Ento mankaty ilay tovovavy mpanao aferana rongony iny. Mino aho fa zanany iny. Mitovy be amin'ny rainy mantsy ny endriny na dia tsy mbola hazavainy tsara aza. Fa hono hoa sefo, fa ahoana moa no. Nahaza be fanontaniana ramatoa ity a! Efa ela izy no narahanay maso, ary tratra ihany ny farany. Dada sy Neny? Ny zanako? Fa ny ahy? Eh eh eh! Tandremo a! Tsy mahazo mifamihana. Mijoro eo akaikin'ny brigadier eo fotsiny ianao rakalakely a! Humm. Ka inona moa izany ny antony hahatongavanareo? Zao re sefo a! Mba mba mikasa ny hoe. Mikasa ny hamoaka azy? Tsy misy hevitra. Efa alefa higadra any Tsefahy izy. Ary rahampitso amin'ny fito ora maraina ny hiala eto. Efa hisy fiara hanatitra azy any. Andray! Mba mangataka re tompoko fa. Aoka kely aloha ry kalakely a! Tsy nanome fitenenana anao aho fa mangina ianao. Sao dia mba misy azo ifanarahana re tompoko. Mba misy fanontaniana kely apetrako ety mademoiselle iza moa? Vania tompoko. Aa. Hono hoa. Tena reny niteraka anao sy ray niteraka anao marina ve ireo azafady? Eny tompoko, tena ray aman-dreniko ireo. Dada sy Neny. Aa. Ary hono hoa madama. Eny tompoko. Tsy ianao ve ilay ramatoa nivarotra voatabia efa lozitra sy ratsy kely teo am-bavahadin'ny sekoly nianaran'io mademoiselle Vania io? Eny tompoko, izaho mihitsy iny. Dia ahoana hozy io mademoiselle Vania io taminao ka? Nanaiky ve izy teo imason'ny ankizy mpiara-mianatra taminy fa reniny ianao? Ary nataony ahoana ny voatabia namidinao? Nandà mafy teo imason'ny ankizy izy tompoko fa hoe tsy reniny aho. Ary dia nitsakitsahany ny voatabia namidiko sady nitsiratsirainy mafy tokoa aho. Mafy tamiko izany nefa atao ahoana moa e? Manana ny adala ny tena. Ka ahoana izany? Tena reninao tokoa ve io ry Vania? Mifona re tompoko fa diso ahy e! Tsy izany anie ny valiny ilaiko aminao fa hoe reninao ve io sa tsia e? Reniko tompoko. Hay! Mahagaga izany marina. Ary hono hoa, ianao ve ry ingahy rainy ilay nitarika sarety tanana tamin'ilay fiakarana hivoaka ny tsena nanakaiky ny toeram-pianaran'i Vania? Inona no nataon'i Vania raha niteny ianao hoe mba ampio kely dada hanosika an'ity sarety tanana ity fa mavesatra be? Nanaiky teo imason'ny ankizy ve izy fa rainy ianao? Tsia, tsia, tsia tompoko. Nandà mafy izy fa, fa tsy rainy aho. Nafokainy teo imason'ny ankizy aho fa olona mpisandoka hozy izy ko. Vania, Rainao io sa tsia? Te, tena dadako io tompoko. Mahavariana marina. Raha ny fahitako ny fiainanao mademoiselle dia tsy misy ilanao an'ireto ray aman-dreninao ireto. Raha tianao mantsy izy, nalahelo azy ianao tamin'izy nivarotra voatabia izay sady lozitra no ratsy kely. Toy izany koa ny rainao. Natosikao ny sarety tanana raha mba nitaraina ny rainao fa mavesatra ny charbon nentiny. Ka noho izany, tsara aminao ny alefa. Mifona re tompoko ô! Mandohalika eto anatrehanao aho e! Fantatro fa diso ny zanako. Adala. Nefa aoka re tompoko. Mitsangana ianao madama a! Fa angaha aty amin'ny paositry ny polisy fifonana e! Fitadiavana ny meloka aty fa any amin'Andriamanitra irery ihany ianao mandohalika mifona ho an'ny zanakao. Any indray re e! Andray ity loza nampidirinao taminay re anako. Diso mafy loha loatra ianao ry Vania a. Nanao tsinontsinona ray aman-dreny loatra ianao e. Tsy mba nihaino anatra. Zava-dehibe aminao ny voninahitra teo imason'ny ankizy fa nataonao tsinontsinona ny ray aman-dreninao nahitana masoandro amam-bolana ve anako? Sao dia mba misy azo atao ihany re tompoko o! Zao ary e. Eny tompoko. Avoakako izy raha mifanaraka isika. Lazao re tompoko fa fa vonona izahay e. Lazao e. Eny tompoko. Manana tanàna iray izay any ambanivohitra. Eny tompoko. Vao novidiako izy io. Ary mila olona aho hikarakara azy. Hamboly, hamaha kisoa. Fa efa misy any mantsy e! Lavitra ny misy an'izy io satria any amin'ny 300 kilometatra miala eto. Ka vonona re izay tompoko ô! Tena vonona e! Fa mba tiako ho fantatra ny karama re raha izay no tafavoaka ny vania e! Ok aloha e! Mbola tsy tapitra ny fanazavako. Eny tompoko. Tsy ilaiko miteny mihitsy nareo raha mbola manazava a! Manompo ahy mandritra ny 15 taona nareo mivady tsy mandray karama. Rehefa malalaka nareo any dia afaka mikarama isan'andro any amin'olona. Tsy azonareo hohanina ny vokatra rehetra na inona na inona. Any ivelany nareo raha hamboly. Manofa tany fa tsy ny taniko no ivelomanareo. Ary farany, tsy miaraka aminareo any io zanakareo io fa mijanona ety. Mazava ve? Avelao izy hanao izay ivelomany e! Tsy aleony ve izay toy izay higadra mandra-pahafaty? Arahanay maso tsara izy fa raha mbola misy fahadisoana ataony dia mitombo dimy taona indray ny fanompoanareo ahy. Tsy mahazo mifankahita nareo raha tsy isaky ny herintaona. Ka ahoana? Manaiky sa alefako any Tsefà ny zanakareo? Sao dia mba tsy rariny re izany tompoko ô? Hay! Andao nareo mivoaka azafady. Ento any amin'ny violon any io Vania io ry brigadier a! Aoka re tompoko ô! Miandry ny fotoana hidirany am-ponja rahampitso. Aoka re sefo a! Miangavy re! Miangavy e! Manaiky re izay e! Hay kosa! Manaiky re izay tompoko. Tsara izany ka! Ka izao ary. Eny tompoko. Tsy mody intsony nareo fa anio hariva dia miala eto. Misy fiara antsoiko haka anareo mivady eto izao. Ary misy trano hijanonanareo mandra-piainganareo. Fa Vania kosa afaka mody izao dia izao. Ndao ary e! Oadray! Fa inona ireto mampihanahana anareo e? Sa te ho any am-ponja? Sh! Mifamihina amin'izay ary e! Hidio ny birao brigadier dia avelao ireo hifanao veloma eo aloha fa afaka herintaona vao hifankahita. Andao hiala eto tsika sy ianao aloha. Dada sy Neny a! Mifona re e! Mifona fa tena diso aho nanao tsinontsinona anareo. Resy aho ankehitriny. Tena resy. Aa tsy raikitra. Aleo tonga dia misaraka nareo fa tsy mifamihana indray. Tena mifona re tompoko ô. Sao dia hisy hotorana eto ka hanahirana anay polisy eto. Miangavy moa re e. Andao mivoaka nareo mivady azafady e. Ianao Vania tonga dia lasa mandeha. Dada sy Neny a. Ary haingana e. Ary omenareo ahy aty iny telephone iny fa tsy azo itondrana telephone any. Indrisy mantsy ry Dada sy Neny. Dia tsy hitako intsony tokoa nareo. Efa-bolana tokoa izay an! Izaho ity tsy maintsy niala tao amin'ilay trano nitoeranay. Sady voatery namidy daholo izay azo namidy ahafahana misakafo. Dia izao lasa miantoka anana ety an-tsena izao sisa ny ataoko. Mafy ity marina ka. Tena mafy. Izay toerana rehetra mba nitadiavako asa, tsy nisy nety nandray f'efa samy nahare ny laza ratsiko daholo. Sady ho aiza amin'ity BEPC moa e? Nefa ny olona aza efa baka mbola sahirana vao mahita asa. Ny aty trano sase no mba hipetrahana. Rehefa tsy mandeha ny tsena dia ny anana amidy ihany no atao rony dia iny no atao solona sakafo. Tsapako ankehitriny fa tena mafy tokoa ny nentin'i Dada sy Neny ka. Sao aho vao tena manenina noho ny nanaovako tsinontsinona an-dry zareo. Tsaroako daholo ny anatra nataony. Raha mba nanaraka tsara an'ireny aho mantsy izay dia mba tsy ohatr'izao nahazo an'ahy. Ary tsy ho lasa mpanompon'olona midezaka tsy fantatra any Dada sy Neny. Ndry, mba nanao ahoana re izy izay any e? Salama tsara ve? Dia tsy misy fomba ahalalana an'izany tokoa moa? Allô? Aiza daholo nareo amin'izao? Hay, any an-tsena? Tsara izany. Tandremonareo misy miala lavitra azy an! Ambeno tsara izy. Aza avela hisy hikitikitika mihitsy n'iza n'iza e! Arovy tsara mihitsy. Miandry tsara ny fiovany tsika aloha. Hay efa misy miambina koa ny trano sachet ipetrahany. Hay tsara izany. Fa ahoana ihany Ranoro ny programan'ilay sefo iny a? Tena nahavariana ahy ny filazany nefa zao indray no nanaovany antsika ko. Humm, dia tsy haiko e. Asainy mipetraka ato amin'ity trano ngeza be ity tsika dia ato mikarakara zaridaina, mahandro sakafo, sady izay indray hajain'ireto mpiasa mivezivezy be ato ireto. Miadana be ny antsika ato Ranoro e! Tena tsy azoko mihitsy ka! Afaka manao izay tiantsika atao tsika, afaka mandehandeha any ivelany any saingy sarotra sady efa misy olona irakiraka miantsena ihany koa. Hum! Tsy fantatra fotsiny hoe aiza ity toerana misy antsika ity ka! Ohatry ny toerana amoron-dranomasina izany anie ny fahalalako azy e! Somary mangingina koa moa na dia hoe toerana kanto sy mahafinaritra aza. Ery alavidavitra ery izao vao mahita tanàna maromaro ko! Ka na zaza ange mbola manontany tena foana Ranjato e! Dia aiza zany izao Vania amin'izao? Mbola velona ve? Sady ny mahavariana ahy ange misy olona manatitra vola be foana isan-kerinandro izao e! Ka izany mihitsy ko! Sady izay tsy mahazo miasa be hono tsika ato, afaka matory amin'izay tiana toriana, manao akanjo tsara, nefa dia hoe hanompo an'ilay polisy vavy iny mandritry ny 15 taona? O Ranoro a! Tena mahagaga a! Fa hono aho e! Dia nga dia tsy tadidinao mihitsy ny numéro indrindra mba hiantsoantsika azy ko! Ee, tsy mba mahay mitadidy an'izany aho e! He, izay indray ianao ko! Izy aza izay angamba any efa tena mipenimpenina mihitsy mitady antsika ko! Zara raha mandeha ve nama ny tsena androany? Tena vao 300 ny lafiko. Ireto voatabia ireto koa moa somary mantamanta dia tsy tian'ny olona angambako. Io efa lasa nivarotra voatabia. Tsy nandeha angamba ny anana. Aleo tsapaiko kely aloha hijereko ny toe-pony. Mody hodiako mitapy sy voatosika aloha. Oay! Tena mba tsy mijery lalana koa ianao ramose a! Saika nianjera mihitsy aho. Ah! Azafady madama ô! Voahitsaka ao ange ny voatabia amidiko e! Ka le rangahy iny tsy mijery lalana ko! Za ary saika nianjera. Hay ve e! Misaotra an'Andriamanitra aloha tsy nianjera ianao amin'izato akanjonao izato e! Raha azoko tsara mbola andeha hiasa ianao madama ô? Ie, tena mbola andeha hiasa mihitsy aho ka! Raha nianjera teo aho tonga dia niverina nodiko. Ka raha izany, ao ary aloha fafana ny kiraronao fa tratra mipotika voatabia voahitsaka ao teo e! Aa ka! Tsy mety izany. Za no nanitsaka ny. Eny e! Ianao tokoa no nanitsaka ny voatabiako teo saingy mitsinjo anao mbola hiasa sao dia bedy ny mpampiasa anao any ianao raha vao maloto ny kiraronao ko! Moa ianao koa tsy afaka mba hoe hody hisolo akanjo intsony? Sady izay tsy mba manana lamba mafana ny kiraronao akory ange ianao e! Raha ianao indray nefa izao ny andeha hamafa ny kiraronao dia mety maloto ny tananao sy ny mosoaranao. Nefa ianao mbola hiditra hiasa birao. Ao re tsy maninona fa fafako ny kiraronao e! Aa, tsy mety re madama a! Jereo anie fa mijerijery be antsika daholo ny olona rehetra e! Mitangorona mihitsy aza. Aa, mba lesona ho an-dry zareo koa nge izao ataoko izao e! Ny an'i Jesosy ary ange madama a! Sady Tompon'ny tompo, Mpanjakan'ny mpanjaka nefa nidina tety an-tany hamonjy ny mpanota e! Nahafoy ny ainy sady mbola nanasa ny tongotry ny mpianany ihany koa. Mba ho lesona ho antsika sy fianarana ho an'ny olombelona rehetra. Ka ataoko angamba madama fa tsy ampafirina nataon'i Jesosy ny ataoko a! Dia ao amin'izay ary e! Aiza moa ilay mosoara kely fanaoko am-paosy iny hamafako azy farany? Dia amin'izay mba maina tsara? Vania. Tena mitady ho zakan'ny foko ny mahita ny fihetsika ataony. Tena niova Vania. Tena niova. Nilefitra tanteraka. Tsy menatra sy manambony tena intsony. Ah, sahy! Ao tsara. Mangirangirana tsara ery nge izy izany e! Afaka mandeha amin'izay ianao madama fa vita a! Ah, iza kay ny anaranao azafady? Vania tompoko. Tsara toetra loatra ianao. Tena hafa mihitsy. Tsy toy izao ny toetrako taloha tompoko. Manonitra ny ratsy sy ny toetra tsy mendrika nataoko aho. Na izao aza ny fiainako tompoko, aleo laniana amin'ny toe-panahy mendrika ny androko sisa. Mino aho fa hamindra fo amiko Andriamanitra tamin'ny nanaovako tsinontsinona ny ray aman-dreniko. Izay tsy hitako intsony ankehitriny. Mahaliana ahy miresaka aminao. Fa aleo aloha andeha hiasa aho e. Mbola hiresaka aminao aho indray andro any. Misaotra indrindra amin'ny fanetren-tena nataonao. Tahian'Andriamanitra ianao madama. Dia mazotoa miasa a! Fa zao e, tsy misy vola. Aa, tsy mety re tompoko. Fantatro fa simba ny entako nefa tsy mety amin'ny fomba fisainako izany hampanolanao ny voatabia voahitsakao izany. Ary ifonako fa tsy afaka handray ny volanao izany aho. Misaotra indrindra. Fa raha sitrakao dia omeo an-dry olona kilemaina mangataka iry. Izay? Tena mahakasika ny foko mihitsy izany toetranao izany ka. Oay, fa toa mitady hitomany ange madama izany e! Tsy menatra ve? Aa, mandehana aloha miasa e! Mbola mihaona eny ihany isika. Eny akia. Veloma vetivety ndry. Veloma tompoko. Ahoana ihany ity tsiky ity Ranoro a? Za anie zany tena lazaiko anao fa malahelo an-janako mafy mihitsy e! Ka afaka hanoa izy io nefa moa enao e! Ako. Iza no mahita an'izay any? Dia ankinina amin'Andriamanitra re sisa e! Na i Rindra na i Vania samy tsy misy hita daholo hatramin'izao. Tena loza ity marina. Eto mora aloha re Ranjato a! Tena lasa tsy mitombina ato mihitsy ny saiko Ranoro a! Andao handositra hitady ny ankizy tsika ka! Andao marina e! Ka sao dia haningotra an'i Neny ity fanapahan-kevitra handositra ity re e! Aleo miandry ny rariny eto aloha. Eny indray ary ko! Tena tia tamy vide tany ity ilay polisy fa avy nisambotra anah marina. Dia inona izao no lazainy amiko eto? Ah, Mademoiselle Vania marina. Mandeha ve ny tsena? Manaja anao sefo. Angaha ito e? Miandry izay anjara omen'Andriamanitra eto e. Izany ve? Malafosa ary e! Tsy efa hendry tsara amin'izao? Ampy izay andro lasa izay sefo a! Na minitra na segondra sisa omen'Andriamanitra ahy dia aleoko laniana amin'ny tsara ny fiainana. Tsara izany ka! Fa zao an! Efa nalefako nandeha ny ray aman-dreninao fa tsy fantatro fotsiny hoe lasa aiza izy na aiza. Izany ve? Dia tsy fantatrao ve ny nalehany? Ah, tena tsy haiko ka! Izay fa veloma e! Eny tompoko! marina aho. Nalefany hono dada sy neny. Dia aiza? Andriamanitra ô! Ampio sy arovy izy any amin'ny toerana izay misy azy any na tsy ho hitako intsony aza. Nefa na izany aza, te handohalika eo anatrehany aho hifona aminy hanambarako ny fahadisoako. Aa, avelako eo aloha ireto entana ireto fa andeha hisotro dite sy mofo aho ka. Iny iny fa niala teo. Aleo hidiana haingana ny fitaratra aloha dia hovaina haingana ny endrika ka. Heveriko angamba fa tonga ny fotoana. Milahatra be koa ny olona eto izany. Aleo aloha miandry kelikely ka. Sady mitazatazana ny voatabia amidy ihany. Oay, iny eny misy olona mividy. Aleo aloha vonjeko. Ty ary tompoko. Misaotra e. Oay. Ty ilay fiara quatre-quatre tany am-pianarana indray mandeha ery. Toa mitazana tsara ilay madama ao anaty fiara. Ie. Andraso antonona aloha sao dia mba misy zavatra ilainy. Manahoana ianao madama? Salama ô! Mba hividiano voatabia vetivety hoe akia za a! Ohatra e! Fa tsy ianao ve ilay mpianatra tary a. Ie! Za indrindra iny tompoko! Tadidinao tsara! Omeo fitondrana ary za fa za mihitsy ange no mivarotra voatabia eto akaiky eto e! Hay! Fa toa lasa maloto kely nefa an! Ka mikarama ange za madama e! Ianao koa o! Ty ary e! Ataovy izay tokony ampy hanaovana lasary fotsiny e! Zay fa etsy aloha kely etsy aho miandry. Eny tompoko! Ary aleo esorina amin'izay aloha ity satroka be solomaso mainty ity ka. Fa raha datsaka ho anao ny fahitana an'io fa ny ahy. Ty ara ny voatabia anao madama. Efa nataoko mora be sady reto koa nge sisa ny farany teo e. Hay, ataovy etsy amin'ny ilany etsy akia. Dia ndao aloha ndry mba hindramiko kely hividy saosisy ery aloha ery e. Miakara aloha ato anaty fiara e! Hay ve e! Tsy maninona ka! Mahazoa seza tsara ary e! Andriamanitra ô! Fa tsy. Eny akia. Irindra zokiko! Sa manonofy an? Tsia ry zandry malala a! Rindra zokinao tokoa ity a! Rindra? Ie. Tena fara-datsaka amiko ny fahitana an-dry. Fa ahoana akia izao? Ndao aloha handeha sady miresaka e. Aa, misy zavatra tsy azoko Rindra a! Dia ndry ve izany le. Eny akia. Za daholo no ao ambadik'ireny rehetra ireny. Jereo reto. Ho ahy akia. Ndry koa izany le polisy vavy. Dia le madama nitondra scooter. Dia ahoana le biraon'ny polisy? Ie. Trano namboarina fotsiny iny mba hanafaizana an-dry e. Tsy nisy polisy izany. Ny tamin'ilay faharoa indray, nifampiresaka tamin-dry zareo polisy aho mody hoe misy film kely atao fotsiny. Dia navelan-dry zareo hanao an'iny sarin'ady tamin-dry sy dada sy neny iny aho. Haa ndray akia! Miaiky an-dry akia za a! Ary hono hoa Rindra a! Aiza dada sy neny? Ary iza daholo ireo olona manao akanjo complet manofahofa antsika ireo? Dia oviana izany ry no tonga avy any an-dafy? Mpiambina nasaiko niambina an-dry daholo ireny. Nisy koa tany amin'ilay trano sachet nipetrahan-dry. Hay ve e! Ka efa nanao ahoana izay ianao Ranoro a? Tena reraka be mihitsy anie ianao izany e! Aa, efa mba azoazo aloha e! Mba omeo rano kely aho aloha azafady. Hum, hay, ndraso aloha fa misy fiara miditra anie izany e! Sao dia mba ilay polisy vavy aza. Jereo malaky aloha ary e. Ka eto am-baravarankely eto ihany dia hitako ka. Oay! Iny tokoa misy fiara miditra. Iza ary io e? Ka zany ve tsy le polisy vavy e? Loza ity marina. Ohatray marina. Zany ary ko. Zany ve efa miakatra ny tohatra sahady izy ko. Ah! Manaova aloha mampalahelo be eto akaikiko eto ianao e. Amin'izay mba milefitra ny fony. Io fa mamoha varavarana izy Ranoro a. Manahoana to oay to to rindra. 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 Dada sy Neny. Vania. Ny zanako. Hitako ihany ny zanako. Dada sy Neny. Vania. Avia aty ny zanako. Vania. Anday marina. Hitako ihany maditra keliko marina. Ary aza be ranomaso eo re fa sao dia ho torana eo a. Rindra, Rindra fa fa ahoana izao Rindra a? Izao ilay programa nolazaiko anareo ry dada sy neny a. Ary aiza ilay polisy vavy? Eny hoa anaka. Tsisy an'izany re ry dada sy neny a. Fa ahoana e? Rindra daholo ny tao ambadik'ireny. Jereo ange ireto anaty sakaosy ireto e. Oa, oa, zay marina. Andriamanitro, hay ve izany no nanova tarehy ny hetsika ianao Rindra? Vania, dia dia ahoana ny. Eny ry dada a! Tsapako fa famaizana tokoa ireny rehetra niseho ireny mba hahatonga anà hiova. Andriamanitro. Ary tena nampiova anà tokoa. Ary entiko hanarenana ny fiainako. Fa ny haolom-baovao ity manoloana anareo ity ry zoky sy dada sy neny fa tsy. Eny e! Faly aho. Tena faly aho ry reto a! Azoko ny tohin'ny resaky ndry rehetra e! Fa hono hoa? Ary aiza i Parisy? Raha ny henoko farany dia lasa nafindran'ny ray aman-dreniny any Toliary any izy. Hono hoa Rindra, dia an'iza izany ity tranobe hafa miendrika hotely ity indray ka? Ity ny taratasy e. Misoratra amin'ny anaran'i Vania ity. Omeko azy mba hivelomany sy hamitany ny fianarany. Satria ho lasa hotel lehibe izy ity afaka iray volana. Efa vita ny tetikasa rehetra. Izany no mahatonga an'ireo mpiasa maro be efa mikarakara sady manampy anareo ireto ireto. Izany ve akia? Mahatoky indry ry zoky fa Hianatra tsara amin'izay za. Tsara izany kia. Ie, ary tsy hamelako raha tsy lasa any an-dafy ohatran-dry koa za. Misaotra zoky a! Dia misaotra tamin'ny famaizana fa nitondra soa ho anà izany. Indrindra fa nahalalako koa izany atao hoe saro-piaro.